Efa-taona lasa izaho sy Neptunia niezaka nampisongadina an'i Tamatave tamin'ny alalan'ny vlog. Hoe mandehana mankany fa tsara io ville io. Toute l'économie de Madagascar se trouve dans ce port. Saingy efa-taona aty aoriana nisy zavatra nanapotika tanteraka ny ezakay. Gezani no anarany. Rivo-doza anisan'ny nahatanjaka indrindra tao anatin'ny tantaran'i Madagasikara naharitra alina iray manontolo. Mampihoron-koditra ny voka-dratsiny. 59 morts, 423 mille sinistrés. Nalahelo aho ka nanapa-kevitra hoe tsy hitazam-potsiny fa hanampy araka izay vitako ny mponina any sy hanotrona an'ireo namana hanampy any toy i Vanessa Manonga. Ny vlog reportage moa ny ahy no tena heriko ka tonga ny hevitra hoe ho any aho hampiainanareo ny tena zava-misy any marina. Izay mantsy no fantako hoe hanaitra sy hampirisika olona maro be kokoa hanampy sy hiray hina. Nantsoiko ary ny Office National du Tourisme vao niara-niasa tamin'ny ST vao haingana tamin'ny vidéo nampisongadina any Ampefy. Nifanaraka tamin'ny Madagascar Airlines zareo ka nahazo billet aller-retour androany miverina rahampitso. Merci ONTM sy Madagascar Airlines. Ndao ary tsika hita mivantana an'i Tamatave tao aoriana kelin'ny nandalovan'ilay cyclone Gezani. Vao eto amin'ny atterrissage dia efa mivarahontsana mahita ny fiakaran'ny rano sy ny faharavan'ny trano sasany. Ny en pleine ville mantsy no matetika sary hita amin'ny Facebook fa zao vao tena mahita amin'ny ankapobeny. Tena panneau de publicité na le aéroport ary tena misy partie rava. Jereo lahy le trano retsy lesy lele. Fa bon, tsy hoe rehefa hitady hafaliana ihany vao tonga aty fa rehefa misy zavatra ohatr'izao zany dia mba tonga aty koa tsika manampy. Ahoana amin'izay ny ataontsika? Tiako marihana hoe ity zavatra ity zany amin'ny maha loza tsy nampoizina an'ilay izy moa zany Dia tsisy zavatra nomanina be na zary adinoko ny solomasoko fa hoe tampotampoka be le hoe ndao rangah ho any. Caleçon anakiray ihany a, ba koa iray ihany nefa mety mbola ho lena ao anatiny ihany na satria zay tena hiditra any anatin'le toerana mafanafana ireny angamba. Tsy mbola tsy hainay akory hoe aiza tsika ny hatory. Tena tsisy hainay a. Zao le hoe mitady problème e. Hitako. Tsy ampafiriny fa tena iray ihany tsika malagasy dia aleo mifanampy e. Fitadiavana hotel hatoriana koa mbola tantara hafa. Feno hipoka tanteraka daholo izay rehetra antsoina satria na ny manambola betsaka ny rava trano ka any amin'ny hotel daholo aloha no matory. Lasa izany izay nitady taxi hanakaikezana ny ville dia any ho hita eo. Soa fa nahita iray sady afaka miresadresaka aminy momba ny toe-java-misy aloha. Fa adinoko ny nanontany anarany azafady fa variana amin'ilay tanàna rava koa. Taty zany rava daholo zany ny. Ya presque rava daholo indrindra fa trano tôle sy trano hazo 90 pour cent aloha tena potika e. Dia inona zao mety tena ilain'olona aty hoe ho fanampiana ohatra? Le fanampiana tena ilain'olona aloha re fahitako azy le voalohany aloha ny mombamomba ny trano e. Zany hoe le tôle sy hazo sy ny sisa. Ya reny tena tena problème. Fefy andiry jereo fa lasa cyclone reo. Manampy trotraka koa ny fiakaran'ny rano eraky ny Tamatave. Dia le rano io zany andrasana miala ho azy sa misy olona hanampy hanala an'le Aa rano? miala ho azy ndray e. Miala ho azy Misy andrasana. canal eo ambadika fa le problème le canal zany tokony misy canal de efa miatsin'olo trano eo ambony le canal de lasa tsentsina le le anona e. Ainy zany maty daholo jiro io. Ah, efa tsisy jiro mandeha peut-être afaka ray volana any angamba. Charge téléphone zao 5000 par téléphone zao charge io. Mandeha koa. Habehina mandeha koa. Nefa ny école sasany lasan'ny rivotra koa ny tafo. Zay no tena ilainy fanampiana tena ilain'olona aloha ny fahitako hoe tafo. Tena fa le olona fa sahirana mbola tratran'ity cyclone ty fa de za jerenao le avenue ato. Ah mampalahelo le bady. Oh le bady. Mampalahelo tegna mampalahelo. Zao zany le Miami lasa Venise. Tena hitanareo hoe de A à Z mihitsy zany ny faharavan'le izy e. Averiko fa mba hoe partie kely ihany fa kay tena de l'aéroport jusqu'à aty a, tena tsy nisy hoe tsy rava fa rava daholo. Ka dia tsy ho vitan'ny hoe fanampian'olona iray izany ity fa tsy maintsy hoe miray hina isika e, izay vao tena hoe ilaina daholo ny firaisankin'olona rehetrarehetra fa tsisy hoe afaka manandra-tena hoe za irery dia mahavita an'ity. Ary mety efa azonareo sahady amin'izay vue d'ensemble izay angamba hoe noho izy miararava daholo izay indrindra no mahasarotra be ho an'ny olon-tsotra te hanampy. Misy mantsy no miteny hoe avia aty aminay fa aty aminay no tena potika nefa hitantsika amin'izao fa tena potika daholo izy iray manontolo. Izay no mahatonga hoe tsy ho ampy mandrakizay ny fanampian'olon-tsotra ary tsy possible ho voatetinay daholo Tamatave iray manontolo ao anatin'ny iray volana fa na dia izany aza aleo manao izay afaka atao toy izay tsy manao ninininona. Tsika olon-tsotra izany manao izay vitantsika fotsiny no azontsika atao. Fa ny tena famonjena sy fanarenana goavambe ho an'ny rehetra tsy ankanavaka kosa dia anjaran'ny mpitondra miaraka amin'ilay millions de dollars maro tamin'ireny aide internationale ireny. Za raha tao an-trano ohatran'izao dia misy olona zany maresaka tao amin'ny varavarana tao mitabataba. Sokafako ny varavarana jereko ny miangona eo ambanin'ilay lavarangana teo daholo fa zareo satria nianjera ny tamboho zany. Tonga dia nampidiriko tany tao ato anaty an-trano ato daholo izy dia nifanesisesika tao fa atao ahoana aloha fa tsy ary mbola tsy nisy cyclone mafy ohatran'iny. Efa nandalo tamin'ny nahita an'i Geralda fa Geralda angambany azo lazaina hoe mbola malefaka noho iny cyclone iny. Latsaky mihitsy ny ranomasina. Ny tranon'olona rehetra rehetra littéralement dia gorodona ambany sisa tavela. Miova daholo, simba daholo ny fananana rehetra rehetra. Dia raha ny hevitrao manokana zany inona no mety hoe fanampiana mety hoe tena hoe pertinent? Tafo sy ny zavatra ahafahana manangana an'ilay trano ohatran'ny hoe hazo, fantsika sy ny. Ny tôle zany. Ie, planche zany, planche mba atao rindrina, dia manarak'izay ny resaka sakafo zavatra ilaina andavanandro ohatra hoe vary, menaka, siramamy sy ny sira, dia veta, dia ampidiriko ihany koa ny savony, ahafahana madio. Misaotra an'i Monsieur Carlos zany. Hitanay nandalo teo izy dia mba nanontanianay hoe ahoana ny fihetseham-pony momba ilay zava-miseho. Dia misaotra an'i Monsieur Carlos namehy ny fihetseham-pony. Aiza zao mety misy hotel mbola tsy rava an'le cyclone afaka hatoriana zao raha Melville sady Melville mba prévotable. Saingy feno ilay hotel Melville satria anisan'ny nanolo-tena voalohany hanampy ny tsy manan-kialofana ka dia nitady nitady tonga ihany ny alina fa ilay iray tokana monjy nisy place hitanay. Tsisy jiro, nefa zay mila jiro hi-charger-na an'le appareil photo sy ny sisa. Donc zany a, za hanampy olona ndray no mila ampiana ity a. De ty misy tsaboina iray, mety fantatrareo angamba izy ity. Micro ty? Ah sady DJ le fika. Le tsara be. Zaka ny anarako zany e. Manao sakafo tsika androany fa traboina dia tsisy sakafo tsika androany. Ah merci be an'i Aaron tonga aty rangah. Inona ny laokantsika androany zany? Iny zany mbola tsy hay ny ataontsika hoe inona ty lah? Tena zay zay zao mila mikaly tsara na dia hoe. Zany mbola tsisy inspira mbola tsisy inspiraka hoe mahita za zao saika hanao costard nahita an'lah fa hoe lena daholo zao ny voaray aloha zany fa sakafo zany mbola tsy hay hoe mofo akondro ve ty lah sa inona le hay elah bandy tsy mety mofo akondro. Ataovy cyclone sauce tomate e. Njaka zany namonjy anah taty satria za tsy de mahita toerana aty de mba hoe manampy anah zany lery e. Za zany guide-ny a. Guide-navana. Hay problème lery manko zany miteny lery hoe tsisy jiro nefa ny amiko misy jiro gratuit zay le le tsy azoko anle. Fa lery tsy te hampandroso anah any an-tranony zany no tena olana aminah zany e. Problème Satria zaho no membo de tsy te. Problème tsy tiako le afaka matory aty ve de eo de herinandro eo foana. Soa fa nisy olona fantatry ny naman'i Vanessa Manonga, ingénieur en BTP, antsoina hoe Vasoa izay manana trano afaka hipetrahanay amin'ity alina ity. Tsy zesta no ilazana ny asany fa ho hisy lanjany io avy eo. Ka dia lasa indray aloha ny soldat kelin'ny lisany hampitsikiana foana no atao ny zava-drehetra. Rahampitso zay mijery joely ao amizay zay hivady de zao zay e. Bonsoir. Misaotra manampy fa tena saika SDF Mijanona tsisy jiro. Nampireven'i Njaka izay saingy. May e! May le izy. Zao le aty ambadiky coulisse zao de tsy ampiseho anareo zao fa hohaninay. Sarotra ny torimaso satria moa mandeha ny feo ana tôle amboarina sy ny orana sady mafana fa dia fefiny eo aloha e. Miposaka ny masoandro aty Tamatave ary mbola feon'ny fanarenana ny tanàna no heno. Tsy maintsy miandry ilay pompe iray ery amin'ilay toerana misy pompe izany. Bisous ary fa bisous. Tsisy maha Monsieur Richard an'lah intsony aty. Monsieur Clochard io zany tonga dia tsy mifidy trano an! Izy iray manontolo samy tsisy dôly. Tay be. Ao mandrobo zay. Ny any ihany miaraka aminay tsy maintsy mandeha n'inon'inona mitranga fa nihamatotra tampoka noho ny fampiantso tamin'i Denise momba ny zava-misy. Tena ilainay amizao Tôle Aaron, sy. en fait ça on voulait le faire mais avec 8 millions derrière tu n'auras pas grand chose et quand tu vas dans un quartier et que tu vas donner un tôle à quelqu'un et il y en a un qui n'aura pas c'est très compliqué donc on fait en sorte hoe mba mahazo retraretra fa tsy hoe ity tsy nahazo de iry nahazo de karaha hoe mifidy olo zagny nefa ny le fahavoazagna efa hitanao igny mon équipe nous sommes peut être 10 15 personnes grand max c'est pas suffisant Papa Chayane sady manao course sady mandeha manao retraretra et nous les mises en sachet ça a l'air facile à dire mais en fait c'est du boulot de malade. De ouf. Ahoana ny afaka hanampianay anareo zany zao? Miandry tomobile zay zao mais tu vous pouvez venir à FNA. Ah ok, Ya. ok on vous rejoint Ya. là-bas tout à l'heure alors. D'accord. Mandalo ville ny mankany amin'ny FNA ka dia mbola talanjona ihany ny mahita ny zava-misy aloha. Tena tsy mampino ity le avenue tamin'ny 2022. Mampivarahontsana. Andao ary, andao ary. Tonga soa aty aminay. Merci. Tay be zao nanjo anareo zao. Tena henjana be tsy a. Nareo mipetraka aiza zao? Ery à dépôt quatrième. Dia ahoana ny any? Fa ny any tena potika daholo. Zany. Dia raha aminao zany dia inona no mety fanampiana mety amin'ny olona hoe tena hoe zavatra misy fiantraikany tena izy zany? Ny tena tsapako hoe tena olana an'ilay olona any moa zany ilay trano honenany e. Avy ny orana dia nefa ny trano tsisy dia manararaotra koa ny vidim-piainana amin'izao dia tena henjana be mihitsy. Le tôle sy fantsika sy any izay no tenenin'ny olona rehetra rehetra. Ok, ndao aloha tsara aloha dia mody falifaly ao anatin'io. Majorité zany hoe tôle dia fasika dia hazo zany. Tiako tenenina aminareo fotsiny hoe aza mieritreritra hoe tena hainay tanteraka hoe inona no tokony hatao satria na zay ary mi-improviser fa mba te hanampy zay. Tsy hoe zavatra organisé be hoe hay tena ohatr'izao ny fanampiana rehefa voan'ny cyclone fa zay koa mi-improviser miaraka aminareo a. Dia ezahako hoe resahana amin'ny sponsor, misy sponsor anankitelo, Taptap Send izay hanome 3 millions d'ariary, Sanifer izay hanome 5 millions d'ariary divisé par 10 en bon d'achat, Kibo koa izay hanome PPN sy ny sisa fa angamba le olona le tena mila an'le izy mety tsy bon d'achat angamba no tena mety aminazy fa hoe jerena hoe ahoana ny atao e, hoe mba tena hoe le olona tena mila an'le izy no ampiana. Zay koa ny anaovana an'ity vidéo ity hoe raha misy zavatra fanampiana afaka ataonareo. Dia ataovy satria tsy ho vitanay rery hoa io. Na za ary moa tsy afeniko aminareo fa dia tena sahirana ny eritreritra ny fomba tsara indrindra hizarana ny fanampianay. Le 5 millions d'ariary lesan'ny fiara zany omeko an'i Shaina sy Dinaiza dia sisan'izay le 3 millions d'ariary retireko dia omemeko sous forme d'enveloppe bobaka be ohatra. Sa tsy pertinent ve zany? Zany tsy dia milay? Personnellement je trouve pas que ce soit pertinent. Aleo elah manome hoe. Ohatran'ilay nataon'ny reto. Matériel. Le manome lelavola manko an, be dia be avy eo no mety hiteny hoe tsy hividianany toaka fotsiny zao iny avy eo na hoe tsy tsy hividianany zavatra ilana. Sarotra be koa ty manampy olona. Sarotra be ve le manampy olona? Sarotra le manampy. Adaboy any de ndao. Sahirana. Tonga aty amin'ny FNA Beauty FNA Beauté Mandeha dia mandeha ny fanaovana PPN zany ireo Gina? Ya PPN. Sisa. Vary dia menaka dia voantsiroko dia mbola vao hividy bougie, savony dia hiverina hividy vary sy menaka. Dia ahoana ny hitsinjaranareo an'ilay hoe aiza ny quartier hanaovana an'ilay action sy ny sisa? Efa nisy équipe anay nandeha tamin'ny quartier, nandeha tamin'ny fokontany dia nanao recensement aloha. Ilay tena hoe tena sahiragna le tegna le hoe tsy nisy raisina mihitsy aloha dia regny aloha ny ataonay zao. Mandeha Andranomadio a, dia misy koa Ambodijafy a, dia Tanambao cinq. Zay angamba ny androany. Dia eto aho miaraka amin'i Shyn, te hanontany anazy hoe inona ny fanampiana te ilaina satria sady manentana ihany aho zany ao anatin'ilay vidéo hoe ho an'izay olona te hanampy. Tengalegna daholo mihitsy jiaby jiaby a. Ny sakafo zany no fototra ahafahagna managna hery, manarina ny simba mba afaka managna énergie mikapokapoka ny marteau sy ny karazany io. Fa ny tegna ilaina indrindra zany dia ny matériaux, fantsika, ny tafo, ny hazo, ny ciment, nefa zay somary mi-coûter bebe kokoa par rapport amle resaka vary sy ny karazany, zay zany no mbola ilagna antsika rehetra raha misy agny ohatra hoe société na quincaillerie mety mba tsara sitrapo magnegna kokoa, mety tsy hagnano gratuit fa mba ahegna kokoa le vidin'le tôle satria le tôle somary na na vidy normal fa mbola somary lafo loatra par rapport amle hoe tokony ho azon'ny volantsika le tambatambatra zany. Mba afaka magnampy olo maro. Ny voaresaka eto zany zao a, dia mbola ny Tamatave renivohitra, ny boriborintany Tamatave renivohitra, nefa mbola misy Tamatave deux, Brickaville, Mahanoro, Vatomandry, mbola agnatin'ny Tamatave daholo regny, agnatin'ny voakitika, mbola mijery hoe ahoana ny fomba afahana mi-rapatrier mandeha agny, surtout zany resaka sakafo, vitsy ny grossiste agny aty, mba misy maromaro ahitagna fa agny tegna vitsivitsy dia eo no somary mi-trotte kely agnaty lohako. Ka antso avo zany zay ho an'izay manao mivarotra tôle sy ny sisa mba hitsinjovana an'le mpiray tanindrazana satria tena mila fanampiana. Avy hatrany koa dia niantso ny responsable Sanifer fantatro. Semaine prochaine quel jour vao misy approvisionnement ana tôle? Mety mercredi ihany. Ny hevitro farany mantsy hoe ny volan'ny Sanifer sy Taptapsend dia ho ataoko tôle daholo. Ekena hoe tsy ho ampy ho an'olona rehetra izay fa aleo mba misy mahazo toy izay tena tsisy mahazo mihitsy. Misy olona agnatin'ny réseau agny miezaka magnozongozogna hoe aiza aiza ihany ny fagnampiana avy aminay sy ny karazany. Tsy mora ny magnano zavatra. Limité zahay, aza mi-destabiliser satria mila ny cerveau-ny rehetrarehetra zay, mila énergie-ny rehetrarehetra zay, mila tegna hoe tanjan-tsaigna. Raha ohatra koa mbola misy ny fizarazaragna entre antsika hoe agnisy doute na ohatran'izany agnaty lohan'olo hafa, manjary tsy afaka mandeha tsika. Zahay tegna olo transparent, mangarahara. Zay izahay fa aza aza asiana resaka polemique sy raha hafa ambadika fa lasa manahiragna be ilay izy. Ho an'ny manam-pagnahy zay teny zay atsipy. Misaotra tompoko. Merci Shyn. Ya. Merci amin'ny ataonareo. Eka. Dia zay koa hiezaka hanampy amin'ny resaka vidéo sy. Mankasitraka. Ya ya merci. Kevin ny R plus 3. Salut tout le monde. Tamin'ny zanaka aty tamin'ny efa-taona izay a. Septembre 2022. Septembre 2022 lery a, mbola tsy acteur fa abonné lery tamin'izay. Dia izao izy efa acteur de renommée nationale. Oh! Enga anie mba ho international amin'ny manaraka fa. International amin'ny manaraka amin'ny herintaona. Amen. Ity ny zavatra hitako hoe dégâts indrindra teto Tamatave. Andao tsika iray tanana. Dia indrindra dia misaotra an'i Aaron, misaotra an'i Vanessa, misaotra antsika influenceur rehetra rehetra nanao don sy nanampy an'i Toamasina ka dia manentana na ariary zato fotsiny na 500 dia efa zava-dehibe ho an'ny mponina any Tamatave izany an. Laingana izany fa mba ataovy 20 mille ariary. 20 mille ariary, un euro miaraka amin'ny tapitapy sainte, efa tsy azo eh. Promo top mbola azahoanareo 10 euros de bonus raha mandefa avy any ivelany mankaty nareo. Quartier rehetra tena traboina moa izany mazava ho azy hoe difodrano maloto ary mety misy parasy kakana hono saingy aza adino hoe efa tao anaty dabapako iray ihany izao bandy izao ka dia lasa foantsika e! Mainka moa fa misy olona mahafantatra anah tampoka izany hono aty. Ay merci merci. Quartier anareo zany ty? Fa tena sarotra sy ela ity mitety quartier ity amin'izao situation izao. Tsy raha marobe ny lesona ity fa zavatra hoe voin-kava-mahatratra zany araka ny fampihavanana malagasy, kely dia kely izy ity fa tsy hoe akory hoe nisy zavatra nandresina be avy tamin'ny mpitandro fanjakana na karakory fa avy tamin'ny fitiavagna sy fahitagna fa voa ny tanàgna eto amin'ny 11 43. Fa nisy nisy tanalaigna zany izy ity sao dia gaga misy tsy mahazo tegna miala tsiny. Dia soratagna fa agnaran'le. Mpanompo raha mety indrindra. Ya. Filaminagna ny tegna zava-dehibe e. Ino fa tsy jiaby. 11 43 zany a 400 personnes. Inona moa zany ity quartier ity? Andranomadio. Andranomadio. Ya. Fa le rano maloto. Après an'ity a. Mety mandeha Ambohijafy koa, Ambohijafy koa karaha voabe dia efa misy liste liste n'olo Ambohijafy koa koa dia avy Ambohijafy tonga dia mandeha dépôt dia en attendant mihodina foagna le équipe an-tragno ary magnodigna an'le izy dia avy eo indray miverigna aty ndraika koa hiverenagna indray mpandeha atao karahan'zegny zegny le izy le mbola tsy nomby tato ndraiky zegny hizaragna an'le izy. Isaoragna manokagna moa zegny le olo jiaby efa magnano satria misy cagnotte maromaro agny Misy olo maromaro karaha nareo tonga avy Antananarivo tonga aketo dia mandeha any toeragna hafa dia le en contact aminazy zao tonga dia alefako amin'ny toeragna hafa mbola tsy nandehananay. Ohatra ka tonga Vanessa androany dia mety tonga dia alefako ohatra Mangarano izy na dépôt arakaraka le ampelatagnana ohatra ka mifandraika amle recensement anagnanay dia alefa amle ya. Araka izao hitanareo izao tsy moramora ny manao an'ilay zavatra Ka aza faly manakihana moramora an'ilay zavatra ataon'olona fa tongava aty koa dia ampiaro aty ny fahaizanareo zany. Oui mila bénévole be dia be mitsy zay, aza aza variana miresaka fotsiny fa avia. Blague à part mais mila namagna maro be zay satria imagine nareo sady mitety grossiste mibatabata an'le entana sady magnofa tomobile agnatiny daholo jiaby zagny a. Na manidy an'le sachet sy ny sisa raha tena Manidy an'le c'est sachet, fatigant. sachet des centaines de centaines de centaines tamin'ny voalohany zao zay teo amin'ny Sept huit personnes zao zay efa manomboka 25 personnes eo a dia efa hita différence hoe malaky vita be le asa rehefa misy misy équipe fa teto aloha zay tena hoe ny équipe makoa ny mpandihy ny choriste jiaby mitsangatsangana miaraka aminay tsy mialonjafy raha ty fa izy ty ne tsy nenay akory aty a ny atao hoe asa an-tsitrapo tsy hoe zay tsisy atao a fa hitantsika jiaby le raha jiaby miseho magnodidina dia Atao izay vita aloha au moins mba matory ianao amin'ny alina fa fantanao hoe mba nisy zavatra nataonao toy izay tsy nanao mihitsy fa juste natory fotsiny. Adidy amin'ny maha mpiara-belona. Fa tsy vitan'i Dinaiza Chaine irery, tsy vitako irery, tsy vitan'i Vanessa Manonga irery fa tsika rehetra rehetra. Putain on va s'en rappeler toute notre vie hein. Ah merci Ben. Oviana izy vao tapitra fizarana zalahy io lele. Oui, ireo ary misy olona efa tsy mahay mankasitraka fa migonongonona sady. Aiza? Migonongonona hoe ahoana ve kely be le izy? Ah, tsy le kely be fa le ela loatra mitabataba ndraiky raha ataon'ny Ela ny fizarana satria tsy hoe atsipitsipy fotsiny le fanomezana Ela ny fizarana satria tsy hoe atsipitsipy fotsiny le fanomezana. Izay ka misy amin'ireo bénévole ny voaompa, voakitakita. Voaendrikendrika hoe manao fanavakavahana. Misy mihitsy ara ny voadaka sy voaenjika Ela ny tamin'ny fizarana paosy satria tsy hoe tamin'ireo atsipitsipy fotsiny Misy koa ny le épicerie fanomezana. nampiakatra vidiny rano vao hitany fa olona avy any Antananarivo no hividy. Manafintohina sy mankarary fo ilay izy fa tsy maintsy tenenina ny zava-misy marina mba ho tonga saina amin'ilay toe-tsaina ny rehetra. Matoa ny mpilatsaka an-tsitrapo manampy dia tsapany hoe samy olombelona dia tokony mifanome tanana. Indrisy ilay ampiana indraindray no tsy tonga saina hoe olombelona koa anie io manampy io. Olombelona mety kivy fa tsy super héros. Tsy dera akory no angatahany fa farafaharatsiny tsy fihetsika mifanohitra tanteraka amin'ny fankasitrahana. Satria manolotra ny fotoanany ny olona manampy nefa samy manana ny olany amin'ny fiainana. Ary ny tsy ampoizin'ny maro nefa dia ny ankabeazan'ireo bénévole any an-toerana ireo ka dia rava trano tanteraka koa. Ohatr'izay ity tovovavy nilatsaka an-tsitrapo ity. Agnarako Rachelina dia za bénévole Avagnalamalitra. Avagnalamalitra mandeha Tamatave magnano bénévole. Ia. Dia nareo agnisan'ny rava tragno. Agnisan'ny rava tragno, agnisan'ny traboina zegny. Dia nefany na dia traboina anao mbola tonga magnampy ny hafa. Inona no osikanao hagnano bénévole hiaraka aminao? Tsy tiako zany le hoe mipetraka ake mahita olo jiaby sahirana dia aleoko mba mandeha magnampy le vitako azo azoko atao zany mba ataoko foana. Mandroso Madagasikara raha maromaro ny olona ohatr'azy. Mila harenina ny toe-tsaina. Fa rehefa miresaka fanarenana izay ihany dia nisy fanontaniana nanitikitika anà tamin'ny fahasoa. Amin'ny maha ingénieur BTP anao zany, combien de temps zany ny fanarenana an'izao selon tes estimations zany? Ça dépend de l'argent. Raha ohatra ka matanjaka tsara ny financement a, et qu'on arrive à avoir les bons matériels, les bonnes personnes pour le faire dia vetivety ihany, tokony ho vetivety. Et c'est même l'occasion de reconstruire et de bâtir des choses solides amin'izay fa tsy fragile be intsony. Misy bâtiment be dia be aty a, mipetra-potsiny a, ireny trano hazo be dia be ireny raha ohatra ny hananganana tonga dia cité satria trano hazo kely be dia be mitambatambatra ça fait une bonne surface quand même. Zay ahoana ary tsy rodana be. Problème voalohany ny téléphone kay ny Airtel tsy mandeha, problème faharoa le olona tokony antsoina ato a tsy mandeha ny téléphone. Dia ahoana le. Fa inona zany le action. Ato zany zao nisy le entana nalefa tamin'ny maly, tokony tonga zao izy efa tokony tamin'ny 12 dia miantso anao za dia tsy mahazo. Hitanareo zao zany ny anisan'ny olana zany ao anatin'le hoe manampy, misy imprévu foana, dia za zao à 16 heures 30 miantso. Tonga dia filmer zany tonga dia tsisy script. Hitanareo amin'izao zany hoe tena sarotsarotra le manampy. Za matotra be izy mandehandeha. Tsy zakany le hafanana. Miezaka foana zany tsika mba hoe hiray hina fa. Tsy zany ty ratsy be ty ty film ity. Tsy mba misy hoe ananana kely make up make up. Tena le izy kosa ve tsisy fiomanana fa zao ve tena hody zany ianao rehefa avy eo. Tena hody aho a. Zany mbola tsisy billet. Ny plan anay sy Vanessa manko hoe miara tonga dia miara miverina saingy tsisy nandeha amin'izay laoniny. Ka de toute façon raha hoe 16 heures 30 anie ianao hoe vao tonga vao teo dia afaka adiny iray dia efa hody zany. Tsy aleo tsy nandeha. Akasary. Akasary aloha atao. Nisy entana nalefa avy any Antananarivo omaly, nisy colis. Ny fanampiana ho an'ny traboina ilay izy. Nalefa tamin'ny paositra, manodidina ny amin'ny iray eo sisa ilay izy no alaina. Dia nefa izy tsy mandeha ny telefaoniny. Tapaka eto ny lalan-drahako. Fa hoa? 14 heures 30 ny enregistrement. Au moins 14 heures 30? Dans 30 minutes. Lasa aloha fa aiza aloha ny lalantsika? Faly ery izay hoe iny le camion ana don azon'i Vanessa saingy tsy izy kay. Tsy izy Fa le tampoka tomobile zany. nalefako iny ne? Karaha ireny témoin de Jéhovah ny ampiasaina. Hay za ka tsisy connexion saika hampiditra tap tap send a. Tonga dia placement produit gratuit. Putain, mampivolaka anah ty tantara ity e. Afaka mivadika aty ambadika aty ve se? Fa inona le mahatonga le scout mifampiteny hoe CC? Tsy haiko mba hoe style. Eh style fotsiny le izy. Ie, tsy universel satria ohatra hoe scout katolika tsy manao C. Fa ny mpanazava style zareo scout protestante no manao C. Le izy ohatran'ny hoe mihanihany zany. C. Haka le bon d'achat ana 5 millions d'ariary avy eny amin'ny Sanifer a. Tsy afaka hanatitra an'ilay izy any amin'ny chaîne sy Dina aiza intsony angamba fa omeko an'i Vanessa any. Dia ahodina ilay izy sa? Ahodinao a, ataonao fiainana shopping. Tsy ahodina ilay izy fa misy olona tena traboina, tena farak'izay traboina eto. Hiverina any Antananarivo aho aloha. Za koa manambady aman-janaka fa tsy hoe. Ah, mbola ho atao rehefa avy eo. Za anie mbola manana ny tokantranoko koa e. Ianao ry mihodina be. Misy micro ange io haninanao io e. Hay, azafady ary. Mihodina kely. Mba mody masina kely tsika. Aolina kelinay ao fotsiny izy. Manao. Salama. Efa tonga le ankizy. Soldat kely. Skoto kelin'i Jesosy Kristy. Fa ianao zany misokatokana dia tonga daholo ny skoto. Ah, tsy misokatokana fa ny skoto zany efa misy mpikarakara isaky ny faritany. Dia misy groupe groupe kely koa fa samy ohatra hoe raha ohatra mila skoto ao Antananarivo sao dia efa misy responsable ao. Fa zay zany tsy mitaona entana ihany ny skoto fa raha ohatra misy hoe solontena alefa any andafy dia mba antsoina koa zany ny skoto. Mahay miteny anglais zay a, mahay zavatra rehetra rehetra zay. Fa le scout zany inona no tena inona zany le scout e? Fitaizana, fanabeazana. Olom-pirenena anankiray ho tonga olom-banona. Tokony olom-banona io olona anankiray io dia mila beazina amin'ny sehatra be dia be. Zao izy zao beazina amin'ny sehatra amin'ny asa firotsahana. Dia se zany scout mbola scout ny fiantsoana an'i se? Tsy haiko hoe scout ve ny fiantsoana azy zao fa Vanessa Manonga aho zao. Hay, misaotra betsaka anao ary faly mahafantatra. Aleo sary zao fihazakazahako zao fa matiantoka be e! Tsy re le mpakasanareo alefaso mandeha taxi brousse fa ohatran'ny tena tsy réactif mihitsy. Enao ange handeha taxi brousse nefa raha nefa efa zay manko resaka sy Aaron. 15 minutes dia hiainga ny avion-ko fa voaray soamantsara ny bon d'achat an'i Sanifer. Vita izay ny négociation, ity ny. bon d'achat 500 000 ariary fois 10 a. Dia misaotra betsaka an'i Sanifer nanao an'izao fanampiana izao. Raha ny sitrapoko dia mijanona elaela fa na mijanona iray volana sûr fa tsy ho ampy ny zavatra ataoko aty fa ezahana tohizana foana ny fanampiana. Dia izao izany tsika hanome amin'ny fomba ofisialy ny bon d'achat omena anao dia aza ahodikodina ny vola fa tena mba omeo an'ilay traboina. Ohatrany moa izao ny iPhone? Ouais, resaka matotra ilay traboina tsy azo atao misangisangy ohatr'izany. Ie, tsy azo atao misangisangy fa mila tena hoe dramatique. Ty ohatran'ny ty mihitsy izy ny ahatongavany any. Ok. Tsy mipika. Dia misaotra an'i Vanessa aloha fa tena avy any an-dafy izy nankao Antananarivo dia nanampy izy avy any Antananarivo mbola tonga aty Tamatave ihany. Inona izany tena mba message-nao izany ho an'ny olona? Ny anay moa izany tena anaovanay an'ity a, maha kristiana anay dia misy hoe fa ny fitiavan'i Kristy no maniraka anay. Dia io fitiavana io tsy mampipetrapetraka anay mihitsy dia izao izay tonga aty Tamatave. Tsy haiko raha izay no tsy mampipetraka an'i Aaron fa ny anay aloha izany izao io. Izay koa ny anà. Izay koa ny anà. Tsy niomana tamin'izay valin-teny izay izy tompoko. Izay moa vao vidéo. Izay ny vidéo voalohany niarahanay dia zavatra impactant be izany niarahanay voalohany dia faly aho hoe izay izany niarahantsika. Izany dia niharatsiko satria. Tsy maninona fa efa zatra an'izay ny olona. Merci Vanessa. Sûr. Merci bonhomme kely. Merci poivron kely. Mifarana eto ny diako fa tsy mifarana eto ny fanampiana. Nivoaka andro vitsy taorianan'ny bon d'achat Kibo. Nampiasaina avy hatrany indray miaraka satria ny tena sahirana tsy voatery hahay hampiasa an'ireny bon d'achat ireny ka efa nozarain'ny ekipan'ny Shine sy Dinaise miaraka tamin'ny Gen Z sy ny Malagasy Women Empowerment. Ary ho an'i Tôla kosa ny vola rehetra nitapitapy sanda sy sanifery nataoko Tôla ko an'ireo traboina nilatsaka an-tsitrapo hanampy ny hafa. Ho fankasitrahana sy fanohanana 100% an'izany toe-tsaina tsara tokony hananantsika rehetra izany. Mankasitraka indrindra reto. Satria tsika tsirairay mila miova ho tsara voalohany indrindra vao handroso Madagasikara fa tsy hoe miandry an'i Madagasikara handroso ho azy vao hiova tsika. Fa raha eto Antananarivo nareo ka te handefa don na matériel na tôle na ppn na sisa ze ze alefanareo dia misy an'ity société Imex ity ze nanolo-tena handefa ny don maimaimpoana hatrany Tamatave. Mandefa ny fanampiany manokana ny Imex isan-kerinandro ary misy point de relais an'zareo efa ni-publier-ko. Maromaro nareo no nanatitra tany raha ny tatitra azoko avy amin'zareo ka misaotra anareo. Ary mahafinaritra ny mahita hoe zao ny vitantsika rehefa miray hina. Ka nampifandraisako amin'ilay association betsaka fa tsy misaraka zareo izay nandefa ny azy ihany koa. Ny ppn, tsaramaso, vary, menaka, akanjo mafana, katsaka dia siramamy, savony, jus na melamine azo izany hanaovana vonjimaika an'ireo tafona sekoly sy izay tafo azo amboarina any. Zay ny message an'ity vidéo ity, aleo mifanampy an, fa ray ihany tsika eto Madagascar, ray ihany tsika Malagasy de aleo mifanampy. Zay, gardez la pêche.